Orange. Tsy hita be ihany. Tantara mitohy noho ny tiavina. Hoheronin'i Sylvia Randrianatoandro sy Louise Ravelosoa ary Saholy, miaraka amin'i Solofo José sy Christophe Rabearimanana. Mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Manatontosa Solofo José. Andro voalohany. Hay efa tonga ato se e! Ie, manahoana ry zoky e? Salama tsara fa manahoana tokoa aloha se e? Manahoana ry Dina? Salama tsara daholo ry zareo ka! Fa araka ilay hafatra hoe dia izao tonga izao aho. Ka tena vonona tokoa ve se ny hipetraka ato aminay e? Ato mantsy hitan'i se ihany fa tsy sahala amin'ny any amin-dry Dinako. Any sady ngeza ny trano no betsaka ny mpiasa ka tsy dia misy manahirana. Tsy mampaninona ahy izany Razoky a! Fa ny ahy rehefa tokantrano mahavelona ahy sy mahavoky ny kiboko dia efa izy izay. Hanana an'iza hamelona ahy afa-tsy ianareo dazoko anefa aho moa e! Ka ise tsinona sady tsy nazoto teo amin'ny fianarana no tsy te hikofokofoka hitady asako. Ka tsy taitra anie ry zoky fa tsy ho ela aho dia hikarama be a! Ary tsy hiantehitra aman'olona intsony. Aoka re ry Jean a! Fa raha azoko tsara tokoa moa izany dia mandritra ny 2 volana tsy mahita an'izy telo mianaka vady aman-janaka ao ihany no mitoetra eto? Izay aloha hatreto e, raha tsy misy ny fiovana. Misy telo mianaka naka rivotra any amoron-dranomasina izay kosa no manodidina aty aminay e, sady mba namako eto. Angaha moa tsy misy mibako manampy anao ato? Aiza kosa no hoe izaho sy ny mpanampy irery no ilay trano ato mandritra ny 2 volana? Izany ve tsy hahasaro-piserana? Avy amin'izany indrindra no antony nindramana ENC tamin'i Dina. Mazava e! Azoko tsara amin'izay ilay izy ka! Ie, ka aiza izany ny efitrano handriako? Ao amin'ny efitr'indriny se e! Sady eo mba misy fahitalavitra ka mety hahafaka andro an'se rehefa tsy misy namana iny. Mahafinaritra be izany Razoky a! Tena mety izany ka! Ah, dia izao koa an! Ie! Mahaiza mifanaraka tsara ianareo sy Bako fa ianareo no miaraka hiaina ato marain-tsy hariva ka tsy tsara raha misy disadisa. Raha ny amin'izany indray dia aza matahotra ianao Razoky a! Eny ary fa efa ato an-trano se izao ary tsy hoe vahiny akory ka ataoko hahataraiky ahy eto. Mbola betsaka koa ny zavatra miandry ahy ka avelako eo se an! Ataovy any an'efitrano Ndriana ny entan'i se dia andraso fa tsy maintsy miantso i Bako rehefa vita ny sakafo. Hay e! Mahaotra koa itony oriko eto itony. Noheveriko fa fiara handona aza. Fa hoy izy dia. Andeha hiasa atao aiza indray? Miakara ary dia ataoko e! Sady izaho mihitsy izao no hanao. Ie, ka inona ny vaovao? Tamà Jean a! Angamba, inona moa no tokony tsy hahatamana azy eo? Asako. Handeha ihany ny pilote fa manao ohatran'ny tsy ara-dalàna izay ange izy iny e! Maninona? Ah! Aleo aho tsy hiteny fa ao ianao mahita azy e! Sady ianareo vehivavy rehefa miresaka dia tsy maintsy mahita ho tsikeraina foana. Mpiray tampo amiko ve dia ataoko an'izany fa matoa aho miteny ah! Aiza kalo! Ary betsaka ny fantatro momba azy. Ka inona no tsy niresahan'i Dina an'izany hatramin'izay? Aa aleo ianao mba hitako fa be tokoa aho e! Misy inona indray e? Fantatrao ihany nefa tsy manana ray aman-dreny afa-tsy ny mpiray reny isika. Izy moa tsy niteraka ray intsony ary efa osa be mihitsy. Izay no antony andefasantsika fanampiana isam-bolana ho azy. Ka tsy ampy izany fa tokony hojerijerena matetika koa izy iny. Izay aloha dia marina e! Kanefa tsy ho araka raha izao henjikenjika isan'andro izao no jerena. Mba atao matetitetika ihany izao no mijery azy e! Atao inona hipetra-potsiny eo izy? Efa mpakany amin'ny nenitoa Raline moa izy iny e! Ary izaho anie mbola tsy naniraka azy hankany e. Nefa dia tsy ho tadidiny ve aho? Izay izany, fa alefako any matetika izao. Ary e! Efa tonga aho ity fa misaotra an'i Claude nanatitra. Antsoy fotsiny aho raha misy vaovao an! Ee, dia mampamangy any e! Eny e! Izao an, mba irahako kely sy. Hanao inona? Mba ho any amin'ny birao inona e! Ah! Tsy misy olana. Mety amiko tsara ny ahy ny irahana mandehandeha ohatr'izany. Ka izao ary e! Ie e! Aterise any ity vola anaty valopy ity, dia lazao azy hoe tsy manadino azy akory aho fa mbola tototry ny asa. Ny trano koa tsy dia azo ilaozana, hany ka tsy nahavangivangy tato ato. Aza matahotra ianao fa tsy misy latsaka izay teny nolazainao teo fa ho tongako amin'ny tsipiriany ihany e! Tsara izany. Dia ity an, akany sesaran-dalana an. Mandehana bus. Tsy mahana madinika fa iny entina dia avereno fa merina fa mbola ilaiko. Ok daholo izany Razoky a! Fa sao dia mbola misy hafatra hafa tsy voalazanao aloha e! Andraso e! Aa, izay ihany ka. Aza adinoina fotsiny ny manontany azy ny momba ny fahasalamany. Dia mba ampio tuyau izy mandra-pandeha ny se e! Se koa ve dia mila toro an'izany e? Tsy mila ka. Tsy mila. Fa aleo aloha hiomana amin'izay dia andeha hamita ny iraka nampanaovinao ahy. Oay, inona moa ilay aterina any teo? Ity valopy ity ry se a! Ary dia ataovy am-paosy sao ho very a! Vola be nge ny ao anatin'iny e, 30 ariary, sao ataon'i Seknanga. Vita, super a! Ilay appli akama be amin'ny smartphone! Hitako daholo ny momba ny Orange sy Orange Money rehetra. Ao anaty Maxit za no mividy fahana, mividy tolotra, mandefa vola, mandoa facture, sy ny maro hafa. Amin'ny fotoana rehetra dia Maxit foana ny na. Manaova na téléchargeo amin'ny Play Store sy App Store ny Maxit Super App. Eh! Mahazo cadeau 1 giga anie rehefa manao téléchargement voalohany e! Orange eo anilanao. Sambasambo izao mba tonga namangy anay. Tamana any amin'i Claude e! Tamana ka! Tsara izany. Fa ndrandra zoky akaty aminareo aho hoa e! Fa misy inona? Angaha zavatra tsy vitan'ny telefaonina intsony koa izany e? Aiza re ry Dina no hisy vola ho tonga amin'ny telefaonina? Oadray! Vola inona? Zaza mba gagako fa dia efa sahirana tahaka ny inona loatra raha ho ara-zoky vaviny dia i Claude no handefa vola ho azy. Aa! Tena tsy azoko mihitsy fa inona aloha no lazain'i Jean? Fa izao tokoa. Eny. Ahoana ny fahasalamanao ato? Izao salama be hitanao izao, ahoana no mbola tsy ampianao ihany? Tsara aloha izay e! Ary aza matahotra fa ataoko tsara lazana any amin-drazoky lahy fa salama be ianao. Fa tia tokoa aloha izany le vola tany aminy izany e! Oadray! Toa anaty valopy koa? Ka sao ataoko kinanga hono ko. Hum! Dia ataoko inona hono ity? Izay indray aloha dia tsy nolazainy e! Fa fa ny hafany fotsiny dia hoe avereno hono ny fameriny e! Fa mbola ilainy. Tsy manana madinika hono izy. Vao maika tsy azoko. Oay, oay, andraso fa mbola misy hafatra hafa. Hoe ahoana indray? Ahoana moa izy teo e? Ka aiza ary no nialalako an'izany e? Hoe, hoe, hay e, tsy manadino anao hono izy e, fa mbola voatototry ny trano, ny asa koa tsy azo ilaozana dia tsy mahavangivangy e. Urgent a! Ahoana e? Inona ity loza lazainao? Zany re no hafatry ny zokintsika ko. Ka raha voatototry ny trano ange Claude tsy efa maty zany e! Tsy maty zany izy e, fa zay fotsiny ny hafany e! Hafatra farany talohan'ny nialainy aina ve zany e? Aa, talohan'ny nialan'i Jean tany an-trano ka! Iza moa ny telephone-ko teo? Aleo antsoiko mihitsy izy fa haa, ho tapaka lalan-drà aminao eto aho. Tena zay mihitsy no mety ry Dina a! Lasa za ndray no maty adikadiny eto ka. Allô? Claude? Manao ahoana? Tsy misy azoko ange ity vola nampitondrainao an'i Jean ity e! Inona? Tsy hoa a! Ka hoe asiana mpamerina io? Ary mpiaraka miaraka aminy koa? Aa, amin'ny sisa mandata taratasy fa tsy misy mandeha araka izay tianao hampitaina mihitsy ny hafatrao. Maninona? Hay ve ho any Toralona e! Tena midika marina izany hoe raha izany. Marina. Fa nahoana koa izany dia fisainareo akaiky eto izao e? Hein? Allô? Aa! I Jean re no nitsatsaingoka teo e! Hum, eny hoa. Ka neny tokoa aza angaha mahavaky teny intsony e! Ny masony aza iny efa papanako. Ie, aa. Asaiko mody any aminareo aloha izy dia any ianao mamerina manazava ny hafatra. Aa. Izay izany e! Iô, veloma ry Claude a! Hum. Sao dia mba tsy rariny kosa ireny teninao teo ireny ry Dina a! Marina e! Izao no lazaiko amin'i Jean a! Ie! Na rariny na tsy rariny, mihevera tena ianao io. Fa maninona anefa aho izao e? Hein? Soa ihany aloha fa diso lalana sy diso fandray ilay olona andefasana ny vola ianao. Fa raha izany no hoe i Nenitoa Raline efa antitra iny no nilazanao an'ilay hoe voatototry ny trano Claude? Efa asa fotsiny angamba izay nitranga. Ny marina tsy maty tampoka teo eto dia raha nisy ny famotorana dia ianao no namorona ny tsy misy ka nahafaty ny nenitoa anao. Fa tena marina ve hoe nenitoa Raline no tokony ho nalehako fa tsy taty aminao ry Dina e? Za mantsy mba gaga ihany ka! Fa tsy sahy nanontany avy hatrany an-dRazoky lahy. Amin'ny sisa dia tadidio ty. Ie, hoe ahoana? Aleo nanontanintany foana toy izay manaonao foana. Azo? Eh, dia asa zao izay vava kely an-dRazoky lahy any ko. Ianao koa moa dia avy dia mitsetsotsetsoka be ery ko. Raka izany angaha nazava tamiko koa ny tena marina e! Eh, ka aleo ara re aho any amin'ny Nenitoralinina avy hatrany e. Hanatitra an'io vola io. Ah, tsy lasa, tsy lasa. Miverena ianao any amin'i Claude dia asaivo hazavainy tsara ny hafatra rehetra. Sao dia tsy misy an'izany famerim-bola verina izany akory ka hanala baraka any ianao. Iny indray aloha dia tena notakiany mazava tsara tamiko mihitsy ka. Hum, tsy matoky an'izany aho. Miverena mihitsy ianao any amin'i Claude dia manontania azy tsara. Tsy maintsy ho voagidragidra ihany izany ko. Mahaiza fotsiny re miala tsiny e! Izy ve dia afaka mino anao eo? Natolotry ny. Orange. Tsy hita be ihany. Tantara mitory ny fitiavana. Novelomin'i Sylvière Andrianatoandro, Louise Raveloson ary Sahona, niaraka tamin'i Solofo Fauzi sy Christophe Rabearimanana. Nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony, nanatontosa Solofo Fauzi.